feonantsivana fandaharana totosain'ny sampana FSFLM atao anatin'ny sonodaparitany Antananarivo. Feonantsivana arahinao eto amin'ny radio teny fiainana isaky ny asabotsy maraina amin'ny 6. Salantre amin'ny kafaliana tanteraka indray no iarabana ianareo mpanaraka ny radio teny fiainana amin'izao maraina mahafinaritra ny asabotsy fa 9 novambra 2024 izao. Tibo kafaliana tokoa ny fonay faly manoritra anareo ity fandaharana feonantsiva ity, fandaharana izay atolotry ny firaisan'ny skoton'ny fiangonana loteranina malagasy ato amin'ny synodam-paritany Antananarivo. Amin'ny sivora ka hatramin'ny sivora sasany indray ary no fotoanantsika toy ny isaky ny asabotsy. Ivango matotra i Sitretio miofoka ary i Samson ato amin'ny tanànan'ny Betania indray no eto amin'ny fanolorana ary ny namantsika sorohitra ranotratrany no miangaly ny fikirakirana ny feo ho antsika any an-tokatrano any. Mihaino finaritra ary tompoko. Rassendrany ady mafy mandrotsaka tomany kanany atoandro aza toalina ihany tsy maintsy mitanondrika fanofo ihany moe nefa mitraka aza mamu ifo rassendrany ady mafy mandrotsaka tomany kanany atoandro aza toalina ihany tsy maintsy mitanondrika fanofo ihany moe nefa mitraka aza mamu ifo feonantsivana FSFLM simbolani si tumpu nandatsiny anoanao unehenako ny fony raha itomany anao malala eo imasony ianao
misy tompo nandatsiny anoanao honenako ny fony raha itomany anao malala eo imasony ianao fatadidiwe kanso izy anio denyani anso desho we ampitonia gianani fu anso desho ampilamininjai nyala elu nanzu sini sentuna mai izau denizau ansu zeso ansu desho ampitonia gianani fu ampilamininjai nyala elu nanzu sini sentuna mai izau denizau ansu zeso satria malaleo imasoko ianao eny be voninahitra sady tiako teny soratra masina mitondra fahalalana finoana ary fiainana vakina aminareo mpiaino indray ny tenin'Andriamanitra ifampizarana izany dia hitantsika eo amin'ny lioka toko 5:1 ka hatramin'ny 11 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha mifanizina tamin'ny vahoaka mba hiain'ny tenin'Andriamanitra dia nijanona teo amoron'ny ranon'ny farihan'i Genesareta Jesosy ary nahita sambo kely roa nijanona teo amoron'ny farihy izy fa ny mpanarato efa niala taminy ka nanasany aratony. Ary niditra teo amin'ny sambo kely anankiray izay an'ny Simona izy dia nangataka taminy hiataka kely amin'ny tany dia nipetraka teo amin'ny sambo kely izy ka nampianatra ny vahoaka. Ary rehefa nitsahatra ny teny Jesosy dia hoy izy tamin'ny Simona, mandroa ho amin'ny lalina dia alatsao ny aratinareo azahoanareo azandrano. Fa Simona namalaka nanao taminy hoe, tompoko, nandritry ny alina noho ny kelezana iaina nefa tsy nahazona na inona na inona, kanefa noho ny teninao dia alatsako ihany ny aratiko. Ary rehefa nataony izany dia nahazo azandrano be dehibe izy ka efa nisy tsihatra ny aratony. Ary izy nanatrika ny namany izay teo amin'ny sambo kely hafa mba ho avy hanampy azy. Dia avy ireny ary nofenoiny sambo kely roa ka efa saiky ny letika. Ary rehefa hitan'ny Simona Petera izany dia nikohaka tamin'ny tongotry Jesosy izy ka nanao taminy hoe, tompoko, miala amiko fa olo-meloka aho. Fa talanjany izy sy izay rehetra teo aminy noho ny haben'ny azandrano izay azony. Ary toy izany koa Jakoba sy Jona, zanaky Zebedio, izay niombon-draharaha tamin'ny Simona, dia hoy Jesosy tamin'ny Simona, aza matahotra hatramin'izao ankehitriny izao
dia olona kosa no ho azonareo. Ary rehefa nampiantsona ny samby kely teo an-tanety izy dia nahafohy ny zavatra rehetra ka nanaraka an'i Jesosy. Amen. Mbola hiara ivavaka isika rehetra tompoko. Ry Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masonao midera sy mankalaza ary manome voninahitra anao zahay, satria tsampanay fa miavao hatrany ny famindramponao aminay zanakao. Iny fa na dia mpanota tsy mendrika ry zahay dia mbola nomenao indray ty andro ity. Koa hifonanay aminao ry Tompo ny fahadisoanay teo anatrehanao. Mamela ny elokay araka ny fitiavanao anay. Apetraka amin'ny pelantananao ary ty fandaharany ity ny radio teny fiainana, indrindra ireo mpiaino marobe any amin'izay misy azy avy any. Asandratra amin'ny anaran'i Jesosy zokinay izany vavaka izany. Amen. Umatoky hatramin'ny fahafatesana Andriamanitra iasahoany tany drazana ary minamana satria izany no fanekena masina mikiotoritori ireo lalàna tilizay iainako anefianyo fonona miatrika ny zavatra misy fa tsy hihemotra satria izany no teny ilainy firenena mamikioity. Ny scoutisme ve? Ato anatin'ny zanam-pandarana scoutisme ve dia andeha ampahafantarina anareo mpianindray ary ireo seha-pivelarana heritrahany scout, fa mialohan'izany dia andeha jerentsika ny tanora amin'ny mahatanora azy. Eny tokoa Androse, ny tanora tezana ato amin'ny scout dia tsy hoe scout foana no ataony fa mianatra koa izy ahafahany manovo fahalalana. Ka eo amin'izay lafi ny fianarana izay indrindra amin'ny fianarana anazy any an-tsekoly na iny amin'ny anjerimanontolo eny dia ny saina, ny fahalalana ara-tsaina sy ny fahalalana kapobeny ohatra, izay no zavatra tena dilirina be any amin'ny fianarana any. Mety misy ihany ny fanabeazana sy fitezam-batana any fa somary kelikely, fa ny fitezana sy ny famelarana ny ara-tsaina no tena dilirina any am-pianarana na eny amin'ny anjerimanontolo eny. Eo amin'ny ara-panahy kosa indray ry dia ny skoto miezaka ny mamolavola teknika izany zareo amin'ny alalan'ny lalao ny fampizarana an'le tenin'Andriamanitra na anapiko kely an'izay tenin'ny Samson izay eo anivon'ny fiangonana dia ny fanahy indray no tena tezana amin'ireo sampana marobe hitantsika ao am-piangonana. Dia anisan'izany ohatra ny fihainonan tory dia ny fanaovana ny hira, ny fanaovana ny fifaninanana samihafa ohatra ao am-piangonana. Izany hoe ny fanahy no tena omena lanja, ny fanahy no tena atao ambony indrindra raha eo amin'ny sehatry ny fiangonana indray. Ie, dia manampy an'izay ny skoto dia miaina eny anivon'ny fiarahamonina eny, izany hoe misy olona miara-mivelona aminy eny. Ka raha ohatra hoe misy adidy na fahoriana na fifaliana na ny mitovitovy amin'izay eny dia mamita ny adidiny koa izy satria izy dia olon'ny fiarahamonina. Le visage
raha skoto izany ny resahana dia voalohany indrindra fanabeazana ara-batana satria olona nofo sy ra ny beazina ka ilaina ny mikarakara sy manazatra amin'ny vatana mba tsy ho mora andairana retina na ny arerahana sy ny sisa. Manaraka izany ny fanabeazana ara-tsaina satria beazina tsy ho olon'olom-poana ny mpikambana fa mba hanampahalalana sy ho vorosaina. Eo ihany koa ny fanabeazana ara-panahy satria dia miorona eo anivon'ny fiangonana ity fikambanantsika ity, Jesosy ny lohany sy mpihay azy. Beazina mpiarahamonina koa ny mpikambana mba hahaizany mifandray amin'ny manodidina satria tsy irery isika, tsy mahavita tena ihany koa ka vita manampy ny mpiarahamonina arak'izay tratrany. Ny fanabeazana ara-pihetsepo koa dia ratovina atao anatin'ny fikambanana mba tsy hitondran'izany fihetsepo izany amin'ny lalana diso sy tsy ho voahevitra. Ny fanabeazana ara-moraly no entina hanehoana ireo mba hanana ny tsirairay toe-tsaina mihevitra ny hafa sy tsy ho tian'ny tena. Arak'izany rehetra izany dia fanabeazana feno ny ato amin'ny skotisma, voataiza ara-batana, ara-tsaina, ny ara-panahy, ny ara-piarahamonina, ny ara-pihetsepo ary ny ara-moraly. Katuni barkuna utai usitari ureni asana harakini sichaka Pana zava marube mametezane katau vipiana chani uluna pana zava matuki pate sotumpane tupiarule ibe Pana zava marube mametezare katau vipiana chani uluna Pana zava matuki pate sotumpane tupiarule ibe Undura tuku iza izeso Keza kasi ankatuni bakuna kutai usitari ureni asana harakini sichaka Mande ana unitumpungi turiare katau vipiana chani uluna seso Suare manatuna uzesho Mande ana unitumpungi turiare Kata vipiana chani uluna Seso tumpunu mibaki madu suare manatuna uzesho Traikefa Haira andeha fampizara Eto amin'izana fandarana andeha hifampizara indray ary isika izao ry mpiaino isany. Vao tsy ela akory izay no nankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny fanasan-tanana amin'ny savony, koa izay indrindra no andeha hifampizarana ho an'ny anio. Io tanantsika io no isan'ny tondra loto betsaka indrindra ho antsika.
Noho izany dia ilaina hatrany no manadio azy matetika arak'izay tratra, ankoatran'ny alohan'ny sakafo na hikarakara sakafo sy avy voaka. Tsy ampy raha diovina fotsiny amin'ny rano madio ny tanana, fa ilaina no mampiasa savony na lavenina mba hamono ireo otrikaretina mety ho tafapetraka eo. Atao mandroatra tsara ary ny savony, dia atao tratran'ny ranon-tsavony tsara ny elakelan'ny ratsan-tanana sy ny any ambany koa rehetra any, mampiasa fikosehana. Tsy ny felan-tanana sy ny ratsan-tanana ihany koa nefa no sasana rehefa manasa tanana, fa hatrany amin'ny sandry sy ny miakatra raha vita. Aza dia maika loatra koa nefa rehefa manasa tanana, fa aleo somary ilona kely eo ilay ranon-tsavony, eo amin'ny 10 hatramin'ny 15 sekondra eo. Kobany tsara amin'ny rano madio ny tananao avy eo, ka ny any ambony indrindra no anombohy amin'ny fanobanana azy mba tsy hiverenan'ilay ranon-tsavony teo indray. Raha azo atao mba hanamainana ny tanana dia aza fafana fa akifikifio ka aleo maina ny rivotra eo. Tsara ny manamarika fa tsy ny savony irery ihany no azo ampiasaina amin'ny fanasana tanana, azontsika atao tsara ihany koa ny mampiasa lavenina. Dia izay sy izay indray ary no masaka azona roso, koa dia manantena fa ahasoantsika iny toro hevitra iny ary tsarovy hatrany fa ny fahasalamana ny voalohan-karena. Afatry Baden-Powell. Io fiainana ankalamanjana io dia nanamora ny fivelaran'ny vatana, ny fahasalamana ary ny saina, no sady nanampy ahy amin'ny mahatanora mba hamantatra ny ara-panahy. Afatry Baden-Powell. Nosotonina tao amin'ny boky Life Snakes and How to Meet Them, na ireo sakana eo amin'ny fiainana sy ny fiatrehana azy, nosoratan'ny Biby tamin'ny taona 1970. FSFLM ny vaovao. Manamafy ny arahaba efa nentin'ireo namantsika hatramin'ny fiandohan'ny fandaharana, sorohitra ranitra no hitatitra ny vaovao amintsika. Ety am-pandomboana dia marianay fa amin'ny fotoana manaraka no entina amintsika eto ny akon'ny feonamben'ny sampanasokoto. Na izany aza nefa dia isaoran'Andriamanitra fa nizora tao anatin'ny filaminana tanteraka izany feonambe izany. Raha tsy hevina fohy amintsika dia tany amin'ny tombo feferana, fileovana tsara honenana no nanatanterahana ny feonambe fa 13 ho an'ny sampanasokoto atao anatin'ny synodam-paharitany Antananarivo. Nandritra ny feonana no nampafantarana ny rehetra fa miverina ho zaika kely indray no iantsona ity isa-taona ity manomboka izao. Eo amin'ny lafim-baovao iraisana amin'ny fikambanana mpanazava stily eto Madagasikara sehatra nasionaly, hosokafana amin'ny fomba ofisialy ny taom-piasana vaovao 12 eo anivon'ny fikambanana mpanabeazana mpanazava stily eto Madagasikara. Izany dia mariana ao anatin'ny fanompoam-pivavahana resam-pinoana izay atao ety amin'ny fiangonana Luterana Malagasy Ambatovinaky ny alahady 2 Novambra izao manomboka amin'ny 2:30 minitra. Mandritra fotoana ihany koa no hanolorana ireo tompon'iraikitra rehetra hitantana indray ny fikambanana mandritra ny fiam-pitaom-piasana manaraka. Entanina araka izany isika sokoto rehetra ho tonga ary manao fanamiana ara-dalàna.
malagasy marobe manerana izao nosy izao enoy izao novaikiotannatsika re odinna mandramaty anyeka anompo an'andriamanitra iasa ho an'ny tanindrazana sy ny namana no ireo lalany tiliko raha mbola velonainare mivavaka azantsaratra mbola hiara-vavaka isika tompoko ry andriamanitra rany tsara indrindro misaotranao indray zay rehefa tanteraka ity fandarana skototo ity teto amin'ny onjam-peo maminay indrindra ka sy eo amin'ny tananao mahery zay rehetra avy tanay mamakivaky ity andro ity ianao no angatanay hiaraka aminay hatrany hahafahanay manatanteraka ny sitraponao ambindro mpiaino radioteny fiainana rehetra ka homirana trany ity tontolo andro ity izany vavaka izany sy izay rehetra mahasoa anaiky anefa tsy voatony vavanay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amen. tapitra indray ara ny fandaharana feonan-tsiva ao amin'ny an'Eorpiano isaoran'Andriamanitra avy nanome izao fotoana izao na ahafahantsika niaraka teto isaorana ihany koa isorohitra ranitra nanampy sy ny kirakirany feo isaorana ihany koa ianareo tsy nafoy sy ny haino an-trano ity fandaharana ity ary amin'ny herina an'io indray ary feonan-tsiva fandaharana totosain'ny sampana FSFLM atao anatin'ny sonotaparitany Antananarivo arahinao eto amin'ny radio teny fiainana isaky ny asabotsy maraina amin'ny 9